Midila ny manalaka. Misy mpangalo paosy atratra. Oka, oka. Ataovy teny gasy ihany, teny gasy. Ay, tahoranareo ihany rehefa manao parle sinoa. Tsisy dikany akory ary ny zavatra teneninao. Marine. Oka! Iza ny anaranao? Rabofy antitra manantena fandrosoana. Oh, tsara analana, tsara analana. Zany ve mba anarana? Anaran'olona tsy ampy volana. Tsy mety amintsika io, patron a. Jerena e, ny volony e. Azo amelomana afo sady tsy manja akory. Aza fanao an'izany a. Zay koa ne mba manja tamin'ny mbola kely. Fa tapohan'ny masoandro de lasa mainty. Mangina, mangina, mangina. Inona no itiavanao miasa amin'ny sinoa? Tsy hoe tiako fa ohatran'ny orinasanareo mibetsaka be eto par rapport amin'ny anay. Ka rehefa tsy hiasa koa ramatoa ty de lasa mody a. Fa tsy eo amin'ny vavy eo. Aza serominao a! Tsy manana zo hitserinay ianao zay mbola ambany fahefan'ny sinoa io. Mampalahelo, mampalahelo ny toe-tsainareo malagasy. Naleo samby naleo ihany mifamotika. Misy leviny eto e! Tairo e! Aiza, aiza ny firesakina sy ny fifankatiavanareo taloha? Efa lafo. Samy gaigy.